des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous présente Viva Événement. Manolchani Araba, manasatsika mpanajana, naraka ny fotoana ny fampalalam-baovao zao alina izao fotoana ny fampalalam-baovao manokana izay andraisantsika vahiny amin'izao alina izao manambahiny ny fotoana ny fampalalam-baovao Andriamatoa Randria Mitsiry Manana Albert izay mpiaro ny zon'ny mpanjifa, eo ihany koa Andriamatoa Angoa Stéphane filoha-lefitra ny syndicat ny inspecteur des domaines izay nanao hetsika tamin'ity herinandro ity melohany andraisantsika azy ireo anefa de hiditra anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao aloha isika raha antsika avy hatrany ny lohateny. Mbola mitohy andohany ny fifampitoroam-bato tany Mahajanga, voasambotra ny atoandro teo tatandraza. Tahiry mbola mpanjakana ny vaovao rehetra momba ity raharaha ity taoriny ny fanesorana ny tale jeneraliny araha antsika atao anatin'ny vaovao. Fikambanana fity olona mahery ny dimy arivo indray no nahazo fanampiana teny ampanefy ireto traboinyreto le tsy mba nisy bijery hatr'izay. Fatin'ny fandiso mitondra fanazavana ny ary Madagasikara, tsy izahay rery no tomponantoka hoy ny kompanie malagasy. Zay ny amin'ireo lohateny araka ny fananam-poizana azy tanteraka tokoa ny fanesorana ny tale jeneraly ny tahirim-bola mpanjakana Orlando Robomanana. Ny filan-kevitry ny ministra omaly no nandraisan'ny fitondrana rajaonary mampiana ity fanapaha-kevitra ity, nasolo azy Andriamatoa Feno Jean-Pierre. Orlando Robomanana izay sa namaky mpantsilana ny tetiky ny antoko HVM ny amin'ny hakana vola amin'ireo orinasa ananany fanjakana petrabola na ny société participation publique, tsy ny anjela ny valikafatra avy amin'ireo mpiasan'ny tahirim-bola mpanjakana nanomboka androany mikatona avokoa ny biraon'ny tahirim-bola mpanjakana manerana ny nosy mitokona mandritra ny fotoana tsy voafetra ihany koa ny mpiasan'izany mpanjara izany. Tovarakondravony sy Njara Randriantso aloha no hitatitra ny vaovao. Ety ivelany sorabaveta manambara sy mameny fitokonana tanterahan'ireo mpiasan'ny tahirim-bola mpanjakana. Kiatana avokoa ny varavarana rehetra atao anatiny tsy ahitana mpiasa na dia iray aza. Ny toerana fakana vola ihany koa ahitana soratra milaza ny fikatonany. Ireto ny mpiasan'ny tahirim-bola mpanjakana ny eto Antananarivo fotsiny ihany ary manaraka ihany koa ny avy any amin'ny faritra rehetra nanatanteraka fivoriam-be. Lohahevitra ny fanapa-kevitry ny governemanta omaly nanaisitra ny toerana ny tale jeneraly ny tahirim-bola mpanjakana Orlando Robomanana. Hoe fanesorana ny dezeo izy nareo, izahay zany tsy misy olona azona hitokisana afa-tsy ny dezeo Orlando. Manaiky ny tsindry azolena anoho ny fitokonany ny mpiasa ny tahirim-bola mpanjakana ampikatry ny asa rehetra tsy hanaona dia servisy minimum azy. Etoana zany fa manomboka androany zany a dia mikatona ny biron tahirim-bola mpanjakana manerana ny nosy. Ary tsisy na servisy minimum na dia kely azy, tsisy. Raha ny fanazavana dia tsy olona loatra ny tena manahirina ireo mpiasa fa ny famerenany fanjakana ny goragora izay efa nanaovana ezaka hatr'izay. Hoe nareo mialo ny Robomanana Orlando, tsy atopy resaka principe narovanay. Faharoa hoe iza ny olona hoe nanalany tao, tokony fantatry nareo zany fa tsy zany tena zany. Raha nresaka dia ty raha mpitso no tanterana ny famindram-pahefana eo amin'ny tale jeneraly vaovao sy ny teo aloha famindram-pahefana mbola hifandona amin'ny fanoeran'ny mpiasa nefa. Inona ny asan'ny tahirim-bola mpanjakana, inona ny mety ho fiatraikany izao fikatonany biraon'ny tahirim-bola mpanjakana izao? Mbola tovo rakotondravony eo amin'ny sarin'ny Njara Randriantsoa no hitondra ny ampany amin'ny valin'ireo fanontaniana ireo. Voalohany, amin'ny karaman'ny mpiasa mpanjakana sy ny fisotron-dronono. Rehefa tsy miasa ny mpiasan'ny tahirim-bola mpanjakana
tsy hisokatra ny toeram-pamoaham-bola. Tsafaky ny andray karama ny mpiasam-panjakana. Toraka izany ihany koa ny zokiolona, tsy andray ny fisotrondrononona. Resaka teknika dia tsotra be. Efa anakaiky izao ny pension, mazava ho azy ny paiement pension zany tsy mandeha. Ny paiement karama tsy mandeha. Dia fantatrareo tsara fa zava-dehibe amin'ny fiainam-pirenena ireo. Ka raha ireo no sanatria hoe misy nataoko hoe tara fotsiny ary dia efa misy fiatraikany ngeza be izay amin'ny fiainam-pirenena mihitsy. Dia eo amin'ny fahavalo ambin'ny folo ny volana eo, fahavalo ambin'ny folo ny volana no manao ny fandoavana ny pension ary manomboka ny faharoapolo ny volana no mandoa ny karama ny mpiasam-panjakana. Ary hatramin'izay tsy mbola nisy fotoana ka nataoko hoe tara fotsiny. Faharoa, ho voakasika koa ny fampandehanan-dara amin'ireo ministera sy rafitra mampiasa ny volam-panjakana. Hiantana koa ny fandoavana ny trosan'ny fanjakana amin'ireo nampindram-bola azy. Hikatso ny fampiodinana ny raharaham-panjakana amin'ny ankapobeny. Fandoavana voalohany indrindra ny fandaniana rehetra dia tokony misoratra. Misoratra ao anatin'ny tetibola zany na ny loi de finance. Ary tsy tokony hisy rafitra na iray ara afaka ny heritera azy amin'izany na afaka naka anazy amin'izany. Satria raha manao an'izany tamin'ny mbola mpanjakana dia noho ny lalàna fa tsy noho ny hoe heviny fa noho ny lalàna sy ho an'ny vahoaka. Raha kely indrindra, olona mahery ny telo alina sy iray hetsy na dimy arivo sy telo alina sy iray hetsy no voakasika. Mbola ny mpiasam-panjakana fotsiny io. Tamin'ity andro any ity izay niezaka ny niantso ny tale jeneraly ny tairim-bola mpanjakana teo aloha andriamatoa Orlando Robomanana asainky nilaza ny mbola tsy afaka ny resaka izy aloha tamin'ity andro any ity fa ity nisy fanazavana izay nentiny ny 15 febroary ity ihany koa ny fionana tamin'ny mpanao gazety farany izay nataony. Ity fanazavana izay entiny ity dia hanome fanazavana amintsika ny amin'ny hoe inona ny mahasamihafa ny antsoina hoe organe de tutelle sy ny hoe organe de gestion financière izay isan'ny mampifandiritra ny ministra sy ny mpikambana anatin'ny governemanta Ravelonarivo sy ny mpiasan'ny tahirim-bolam-panjakana. Enontsika izay fanazavan'izay. Raha jerentsika ny définition rehetrarehetra any dia régulation tena dikany izany. Izany hoe manao ny régulation mamboaka ny lalàna ao anatin'ny sehatra iray manana mijery manara-maso ny fampiarana an'izany lalàna izany ao anatin'ny sehatra io. Fa teto amintsika nandritra ny 15 taona natao zany zay fangarony zay le hoe tutelle zay sy ny fitantanana lay mipetra-bola ao anatiny dia samy teanao hitsapaka any fitantanana. Zany hoe dia tsy gaky tsika raha ohatra ka tonga tamin'ny fotoanandro rehetrarehetra ny faniko teo hoe ny volan'ny orinasa ny lasa mamatsy ny tetibolan'ny ministera na ny orinasa ny mamatsy sanatrin'izany ny antoko politika ny mpitantana any ministera na ny orinasa no mamatsy ny orinasa ny mpitondra any amin'ny ministera. Zavatra ohatr'izay tena diso ary izay tena risika ao anatin'ilay fifangaroany ilay atao hoe tutelle sy ny gestion. Samihafa mihitsy manko izany ka ny asany tahirim-bolam-panjakana malagasy ary intellecteur dia le gestion de fonds de titre et de valeur ary ny action dia asa ao anatin'ny titre izany eran'izao tontolo izao. Ary ateto antsika ny efa ohatra izany any amin'ny assemblée générale ireo société ireo dia mitahirim-bolam-panjakana hatramin'izay fa tsy voazao irery ihany no manana ny atao hoe droit de vote any amin'ny assemblée générale. Fa ny problema tsy miandry an'ny assemblée générale amin'ny fanjakana fa any amin'ny fitantanana isan'andro mihitsy no efa mijabaka zany izy tsapatsapaka tamin'izay. Ity fitokoana ny mpiasan'ny tahirim-bolam-panjakana ity araka izany dia anampy ireo fitokoanana izay efa misy ny mpiasan'ny fananantany ny mpirakidrara ny mpampianatra mpikaroka. Ity fanadihadiana ho arantsika manaraka ity dia hamitina amintsika ny hoe ina marina moa izany ny olana na tonga ity hetsika ity izay niafara tamin'ny fanesorana ny tale jeneraly ny tahirim-bolam-panjakana. Ivitra anela no tahirim-bolam-panjakana belo nanohitra hatramin'ny farany ny fikasana ministra maromaro amoaka vola amina orinasa ananan'ny fanjakana petra-bola tsy manaraka ny pitsopitso ny voatondran'ny lalàna na ny orthodoxie financière. Amafisan-doha no amafisy ny tifionan'ny mpiasa manontolo no tarihan'ny tale jeneraliny tamin'izany Orlando Robomanana tamin'ny mpanao gazety ity. Mipetraka amin'ny principe-na roa tolaro tontolo sy financière tsika
fiverina amin'ny fanarahan-dalàna ny tokony miezaka anaraka an'izay daholy ny olon rehetra na ny olona tsotra na ny tokony andraikitra na ny rehetrarehetra zay mampiasa ny volam-bahoaka manaraka dikana an-dalàna zay amin'ny famoaham-bola na fampidiram-bola efa tsy manaraka ny fomba famoaham-bola atao eto a dia tsy manamateraka nytenaoka. Efapolo miliara ariary io voly io. Ny kantin'ny seranatsambo ny Tomasina no saika hakana ministra iray azy saingy no lavy ny taherim-bolam-panjakana. Hoe dia tsotra ho ala amin'ny 40 miliard ariary dia izay taherim-bolam-panjakana moa dia mitsipaka izay famoaham-bola zay satria izay zavatra zay zany convention enina hoe mandehandeha any nefa izay convention zay tsy mahafaty lalàna izay a voafaritra tsara fa tsy afaka miditra ny anatin'ny gestion amin'ny orinasa ny fanjakana na ministera telo izy na ministera fotona ohatr'izay a tsy afaka miditra amin'izay ny ministera. Fihetsika natezo ary tena nampisonotra ny ministra voankasika. Avy hatrany io ministra tena tanakavana ny filohan'ny repoblika io dia nitondra ny raharaha teo anatrehan'ny filan-kevitry ny governemanta saingy tsy nampilefitra no tsy nampiemotra ny mpiasan'ny taherim-bolam-panjakana. Zay tsy milefitra mihitsy a raha vao ny asa ny fanazahanay sy ny reforma nazahana napetraka zany a no misy mikitikitika. Ary dia izao ny afara tamin'ny fanesorana ny Orlando Robomanana tamin'ny toeran'ny talen jeneraly ny taherim-bolam-panjakana zao. Raha fitinina ny fitantanana ny volamiditra sy mivoaka amin'ireo orinasa nana ny fanjakana petrabola no tena olana fototra izao olana rehetra sy fitokonana izao. Ny taona 2023 ny governemanta Cool Roger dia namola vola lalàna ife ny fitantanana izany vola anatin'ny orinasa anana ny fanjakana petrabola izany nankatoaviny antenimiera-pirenena io lalàna io saingy ity nitrangana olana ity satria dia notadiavina mpikambana maromaro anatin'ny governemanta Ravelonarivo dikaina. Nofitininay anatin'ity fanadihadiana ity ny voasoratra sy voalaza anatin'io lalàna mifehy ny orinasa anana ny fanjakana petrabola io. Inona no atao hoe société commerciale participation publique? Ny andininy faharoa amin'io lalàna aotra roambin'ny folo tsipika 2023 io no manome ny famaritana. Orinasa toy ny orinasa rehetra ny société commerciale à participation publique zany hoe mampidi-bola no sady maka tombony. Ny any mampiavaka azy ny fananany fanjakana fohibe na koa ny rafitra hitsinjara-pahefana petra-bola na action ao aminy. Izavy ireo orinasa nanany fanjakana petra-bola ireo. Ny kampany mpitanterana nabakabaka Air Madagascar, ny orinasa Jirama, ny seranatsambony Toamasina santionany amin'ireo orinasa mpabidi-bola ary maka tombony anana ny fanjakana petra-bola ireo. Ahoana ny fomba fitantanana azy? Ny savaranynanto ny lalàna aotra roambin'ny folo tsipika 2023 lalàna vao narafitry ny fitondrana rajaonarimampianina fony governemanta Cool Roger ary nankatoavy ny antenimiera-pirenena vaovao dia efa mazava. Natao ametrahana ny taherim-bolam-panjakana na ny trésor publika ho any tokana isolotena ny fanjakana anatin'ny fitantanana ireny orinasa ireny ny lalàna aotra roambin'ny folo tsipika 2023 ary natao koa mba hifehezana ny fitsabahan'ny fanjakana anatin'ny fitantanana azy ireny. Akatsika atreo ny pejy ho amin'n'ity olana sy fitokoana ny mpiasan'ny taherim-bolam-panjakana ity fa ny mpirakitra raha tamin'ity androany ity dia mbola nanohy ny fitokoana nataon'izy ireo tsy mbola afa-po tamin'ny fanapa-kevitra ny raisina ny fepetra ny raisiny filan-kevitry ny governemanta ireto mpirakitra raha ireto. Ny mpirakitra raha zay mitaky raha tsy ahevina ny amin'ny hoe fijerena akaiky ny kolokolo ny amin'ny fampidirana mpiasa ho mpirakitra raha ao anatin'ny ministera ny fitsarahana fa eo ihany koa ny mikasika ny satama manokany ity asa ity. Ny mpiasan'ny fananantany ihany koa dia mbola nanohy ny hetsika fitokonana zay ataon'izy ireo. Ny mpiasan'ny fananantany izay mitaky ny amin'ny tokony hanomezana lanja bebe kokoa azy ireo anatin'ny fandrafetana ilay politika vaovao ny fananantany, eo ihany koa ny amin'ny fanalalana sy ny famelana amin'izay ny fanomezana tany mpanjakana
satria isika anatin'izao fampalalam-baovao izao manana solotenana ireo mpiasa ny fananatany ireo ao aoriana ao anatin'ny tapany faharoa isika dia iresaka misimisy kokoa mikasika izay hetsiky ny mpiasa ny fananatany izay fa ny filan-kevitry ny ministra Omaly dia nandraisan'ny fitondram-panjakana fanapaha-kevitra maromaro indrindra ny momba ny fanendrena mpiasam-panjakana ambony no resahana nandritra izay filan-kevitry ny ministra izay ihany koa ny andindalàna manova ny lalàna mifehy ny vondrom-bahoaka Itsinjara-pahefana indrindra ny sata hifehy ny tanàn-dehibe tahaka na ny Tananarivo renivohitra nanendry lehibe ny faritra maromaro ihany koa izany filan-kevitry ny ministra Omaly izany isan'ireo voatendry ohatra Andriamatoa Rina Andriamandavy fahafito filohan'ny tanora HVM voatendry ho lehibe ny faritra Matsiatra ambony no esorina tamin'ny toerana ihany koa nandritra izany filan-kevitry ny ministra izany ny lehibe ny faritra loatra Mangory raha mandeha manana Richard izay nosoloana an'Andriamatoa Ranaivo ny Rina Jean Iva ny General Robert tany Atsimo Andrefana ihany koa dia nosoloana ny lieutenant colonel Zafita Sondry voatendry lehibe ny faritra Bongolava ihany koa Andriamatoa Rakotiny Indrina Herinirina. Fa ho an'ny mahajanika isika anatin'ity fanadihadiana ity no nitoiandroany ny torabato sy ny fifandonana torabato izay nisy teo amin'ireo antokom-pivavahana tarihan'ny tady tandraza marika sy ny fianakaviana ireo olona te hamoaka ny havany tena torabato mafy mihitsy no nisy tany teo amin'ny rotota tao mahajanga tao niditra antsehatra mihitsy ny mpitandro ny filaminana ny atoandro teo no samborina i marika tatandraza izay mpitarika ity antokom-pivavahana ity Christian Jamier sy ny ekipa ny Viva mahajanga torabato vao maraina no famaliana teto anolohan'ny fiangonana FKM eto amin'ny lalan-tapaka an-tany Masaja. Ity fiangonana FKM ity no milaza fa hanangana ny fanjakana mpisorona eto Madagasikara. Niverina teto ireo tompokavana haka ny havana toy ny raharaha Omaly ny afara tamin'ny fifanjevona ny resaka. Nosakana ny an-daniny sy ny ankilina ny lalana nandritra ny 30 minitra ny sihan'ny torabato voaelingelina ny fifamovoizana sy ny manodidina fa fananany izy matoa izy nivarotra azy manana droit amin'izay izy ka tsy tokony izy diran' izy an'izy izay zay fa manjary mampiditra savorovoro le izy dia izy zao ilany manjary nisy le acta lasa hoe nisy lasa fioara-petra zay le olombelona ihany zany hoe zany a dia momba nyty mariky tatandraza sy ny tariny teto tokony asorony amin'ny tanàna mihitsy satria ohatra manam-potanysainy vahoaka sady tena fa tena ohatra ny miobabana mihitsy zany le zavatra ataondreo savorovoro aty ary le vahoaka amin'ity tanàna aty ya maro ny fiangonana fa tsy misy ohatrany hoe ohatra amin'izao zavatra misy ohatra amin'izao. Mialohany nahatongavany mpitandro ny filaminana teto nanamafy ny solotenany fiangonana fa fitoriana teny filazantsara no ataon'izy ireo ary tsy mihemotra misakantsakana ataony hafa. Fotoana iterenako zao ka mampavatanao fanjakana fa tsy ho d'accord ary tena mahafantatranao hoe tsy ho d'accord ty zavatra ty ary tsy lamina mihitsy dia ampafantariko anareo zay mandehanako boka soatsely zay tsy andeha zay tsy anao mazava angamba zay ianareo mihitsy zany mamono ny vahoaka ka dikan'izany mampitandrigna anareo amin'ny agnaran'i Jesosy raha ilainareo itsainareo lohan'ny fotoagna ny ady avy zay fa mino somatoky aho fa mametrapetraka zao afitra zao ary io programma io dia fanjakan'andriamanitra ny olona eto fa ho anao zay mbola manongagna ny satana dia efa miomana koa fa tsy maintsy iongagna amin'ny seza. Telo amin'ireo lohandohan'ny mpisorona ao amin'ity fiangonana ity no nalain'ny mpitandro ny filaminana anaovana famotorana taorian'io vo ny rava ny olona sady niparitaka ihany koa nijanona ny fifampiantsiana sy ny torabato. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa iverina eto Antananarivo isika Tsabona mahery ny 5 no tonga nakany anjarany fanampiana sakafo fanomezana sakafo mafana avy amin'ny fikambanana fity ireo Tsabona teny amin'ny commune Ampanefy ao anatin'ny Etsiatsimondrano ireo Tsabona ireo izay tsy mbola nisy mpijery hatramin'ny androany teny an-toerana Anaïssou sy Michel Rakotsan. Tanana olo no sisana velan'ny tondra andrano tetỳ Ampanefy. Ory ray mialandreny vohitra no misy ity toeranyity. Ety, raha vatanteraka ny ankamaroan'ireo trano.
rindrina sisany mijoro. Voatery ny findramonana ankamaroan'ireo mponina. Ity trano ity izany dia mianjera, nefa misy olona mipetraka aho a, dia ity trano tokoa izany zao ahinona izany izy io a, fa tsy azo hitaorana satria mirona makany atsinanana any dia atahorana ny anjera any. Fambolena, fiompiana, tsy misy ny angina tao aorianan'ny tondra-drano. Sarotsara ny sisany ho hita. Alaina findratoerana sana. Nafinda plasy moa izany dia vita. Ato no misy an'ny orinina. Trano boboka tanteraka, fotaka no mamen'ny efitra rehetra. Sahiran-tsaina ny vehivavy manana ny asa miandry azy mianakavy. Tsisy atongatra izy atsika tsy miasa an'iny ena fa izay nanetsa amin'ny tômbily makatondro izany izany nazana tembaaboly dia nefa tsy mba ilay trano izy tsy hita izay ataon'ilay izy. Tsy miala lavitra ny renivohitra izao saritantsika izao. Mivelona amin'ny fiompiana sy ny fambolena na ankamaroan'olona ity. Tsy very fanantenana fa miezaka ny ary hatrany. Tavajona fa efa tokony fitsidihan'olona amin'andriamanitra izany izao ny tena marina. Androany, andro ny fanantenana ho an'ny maro. Olona mahery ny 5000 traboina avokoa no tonga namaly ny antso avy amin'ny association fiti. Tsy ny eto amin'ny kommunina mpanify. Dia 5000 mahery no zaraina sakafo masaka. Dia ny asa soto izao moa dia efa fanaon'ny association fiti hatramin'izay misingy. Misaotra manokana andreo namana tsy mahafoy nanome tanana androany. Sakafo masaka sy kobaina teto no natolotra. Zany hoe hatramin'ny natsaboana izany zao dia tena hita hoe sahirana mihitsy ny tsy dia naharaka an'le sakafo hoe normal. Fa izany hoe mahita izany fa kely fa tsy maharaka ohatran'ny hatramin'ny hoe tsy misy n'le trabona. Fa mba misy fanampiny izany raha misy hoe fivoarana kely amin'ilay fiainanay satria na ilay sakafo nakira dia mba ampiampy kokoa. Association fiti tsy mitsahatra manatona akaiky ireo trabona manerana ny renivohitra sy ny manodidina. Mijery akaiky ny sosialim-bahoaka, manohana hatrany ireo olona marefo sy nodinganany fiarahamonina. Ary famiresaka izay trabona izay isika isan'ny mbola mitana ny sainy mpanara-baovao ihany koa ny etsy avaratra akatso ihinany zava-misy eny amin'izao fotoana izao. Tamin'ity androany ity dia tafo mandinina ny 20 teo eo indray no voatery tsy maintsy nisorona teo amin'ny toerana misy azy no hitarina ny faritra tsy maintsy isorona ny mponina eo amin'ny pelatana eo amin'izany faritra izany. Ny alady izao no irosoana ny fanapoahana io vady be io izay ho ataon'ny orinasa kolasy. Inona marina zava-misy eny Akatso, Marina Tondrafo sy Njara Randriantso. Mitazatazana ny tranony etsy ampitana rabe sisa no azon'ireto mponina avaratra Akatso ireto atao. Tsy efa manao na inona na inona izy ireo na dia misy olona hitan'izy ireo miditra aza ny tokantranony. Io dia io ireo olona rehetrarehetra ireo na hita. Io. Azonareo alaina zoma io misy polisy maintimainty dia io. Ity io trano voatondro io. Somary ratsy ny sarintsika satria dia voatery nampiasa zonona izay. Ity tovolahy izay ninihana fenina tarehy ity no isan'ireo mipetraka amin'ny trano io. Ny marana teo nandritra ny fotoana ny taomany entany nazava ny tenin'ireo miaramila taminy. Sokatra ny tranonay dia teo an-tokotaninay teo izy. Dia anidy trano izay dia hoy nataony hoe tsy ilay nadina aho, tsy ilay nidina ho ny eo a izy ho matory aho. Azon'ireo miaramila tao ve izany? Mipetraka ny fanontaniany. Teboka faharoa niteraka resabe tamin'ity arivotsy ny fomba nanalanyireo mponina mahery ny 20 tafo tamin'ny tranony. Tsy vitsy tamin'n'ireto olona ireto ny tsy nanam-pona inona na inona. Tamin'ny maraina izany andeha nanao examen dia niala maraina be tamin'ny ena sivy teo ny ala tao an-trano dia mbola tsisy fangalana olona izany tao. Dia za gaga be fa tamin'ny telo andrava tamin'ny telo sasany teo dia tonga tao efa tsy afaka idira tsy andehanana intsony hoy ilay lalanao nefa izaho tsy maintsy maka ny etako a ka iaiko nefa tao izaho izao examen rahapitsa izao examen ka iaiko nova examen ary tao dia tsy maintsy maka ny kahie iny nefany a dia za efa tambatambazana be zareo izay vao ny ety fa nangatsy ny ety ary zareo. Fa malingana ireo tsy nisy fampilazana? Tsisy fampilazana fa tena tampotampoka be ilay izy. Ny asabotsy avy izao no tokony andao ny tranon'ireo olona nalanandroanyireo raha nitapaka izy ireo sy raha tompona andraikitra isantsokajy no maly. Le midididjadona sy ny tsy fisin'ny fanazavana matotra homena azy ireo ireto mponina avaratra Akatso ireto. Androany alina izany vetivety kely teo hoe tamin'ny maraina hoe miala daholo indray ny periferika na 500 metra
de tsy fantatra intsony zay tena marina zay efa nasiana ny ala mitokantranonay hatra naraina zao nefa tsisy miasa koa rery ambolony le vato be mijery soa atsika mbola tsy misy mpiasa miasa eo amin'le toerana ny mpiasan'ny kolasy mbola tsisy hitatsika fa vato lampy fotsiny ny hitatsika eo dia tsy any amin'le vato tokony hilatsaka zare aloha nitanay miasa atreto fa any amin'le vato mipetraka tsara izy nitanay mandavaka dia mitaintaina zany zay vahoaka mipetraka eto varatra akatro amin'izao fotoana izao satria le fotoana isan'ry zareo mbola tsy fantatra hoe roviana na roviana nefa zahay mponina tonga dia esorona tsy misy nainana inona maneo fa misy olona miasa ny mitivatra io arivo eo inona marina ny zava-miseho eniny isan'ireo barango maro tsy hahitambaly no fanontaniana eo fanazavana ny asa ataony nikolasy na dia amin'ny akapobeny azy ny loza mety iseho ny fomba fiarovana ny tranony ary tokony amin'ny hafahan'izy ireo miverina ao amin'izany tranony izany amin'ny fotoana avytanin'ny asa ireo no andrasan'reto olona reto omaly vaovao nisongadina notanterin'ny gazety mpisefisan'andro rehetra ny amin'n'ilay razana avy any frantsa zay nifandiso fiaramanidina raha tokony ho tonga eto Antananarivo dia lasa tany Niamey tany Niger ny kampanie mpitanterana Air Madagascar no tokony hitondra ity vatana mangatsika ity tamin'ity androany ity dia nitondra fanazavana ny talen jeneraly ny kampanie Air Madagascar ahin'ny kampanie fa fahadisoana teo amin'ny antotantaratasy ny alohan'ny nandraisany Air Madagascar no nahatonga izany fifandisoana izany amin'izao fotoana izao efa tonga eto Madagascar ilay razana lasa tany Niamey ary efa nateriny kampanie Air Madagascar tany Toliara mihitsy ny fanampanazavana efa nandray ny anjaikitra ny Air Madagascar ndresaka nifandray tamin'ny fianakaviana amin'izay zavatra rehetra tokony atao fa mbola hijery ihany koa sy manohy ny anketa rehetra natonga an'ilay izy satria tsy Air Madagascar rery zany no tafiditra tao anatiny fitondrana an'ireo razana ireo satria araka nolazaina teo hoe miala avy any Lyon le izy a mandrapatonga any aty Antananarivo zany a mbola misy prestatera sy opératera maromaro ao anatiny raha tsy ilaza fotsiny hoe misy reo transitera mandeha nyentana de voalohany zany a dia avy eo indray mametraka azy anatin'ny compagnie aérienne miala miaraka tamin'ny Air France izy avy any Lyon na teo Paris a rehefa tonga a Paris indray izy a dia misy koa ireo ataontsika hoe kampania nandiina zany mikirakira ny fandraisana sy fametrahana nyreny toko hoe razana ireny zany any amin'izay aeroplana na toerana tokony an-danany dia eo koa zany misy prestatera sy opératera miara-miasa amin'ny herimadina miara-miasa amin'ny kompania hafa efa miresaka izay kampanie mpitanterana nabakabaka Air Madagascar izay isika herinandro maromaro lasa izay notaterintsika tato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao ny aminy hoe ho avy ireo fiaramanidina vaovao vao ovidina ny volana aprily izao no tonga ny fiaramanidina voalohany raha ny fanazavana ny sidina mampitoy ny Madagascar Mayotte sy La Réunion ary ny faritry Eropa no hiasan'ireo ary sariela mampametra mpanontaniana ny maro treto ny antony nividianan'ny kompanie Air Madagascar fiaramanidina roa vaovao ny kompania nefa mbola tsy tafavoaka ny olana arabola sy fantiantoka mianjady aminy tsy vitsy araka izany no miahotra amin'io fanapaha-kevitra ny raisin'ny kompanie io ohatrany tsy logika zany aminay satria raha hoe sahirana zany any ianao dia dika zany tsy manana fo ianao anaovana ninininy mety vaovan le olana raha misy roplana anakoa zany tonga eto Madagascar tsy le hoe le roplanina mamay fa raha roplanina isidinan'ny malagasy mba hohany hohany zany amin'ny mpandraharasiny hoe zay olona hoe tokony anana nyzany zavatra rehetra tokony ataony hoe vaevian eo dia tsy maninona fa raha hoe hitsangatsanganana hoan'ny importe qui sy mety anatsarany kompanie ve ny fividianan'ireo fiaramanidin'ireo manateny izay ny tale jeneralin'ny kompanie Air Madagascar ireo fiaramanidina vaovao ireo ihany atreto no afaka isidina ny abakabaka eropeanina iso ny tale jeneralin'ny Air Madagascar sidina mivantana nataon'ny kompanie amin'ireo nosy rahavavy miaraka amin'ireo fiaramanidina vaovao ireo ao anaty mame ty batera ihany zany tsy mametraka olana anaty kery fotsiny ary a ho an'ny union européanne na ny commission de bruxelles zany zay a fa raha vonina daholo ny atotantaratasy ampiasainan'ireo roplanindreo a dia afaka miasa izy zany a na eto Madagascar na any amin'ny lina eropeanna zay raha ny manakaiky ndileto moa zany dia eo ala réunion sy any Mayotte tsy mbola manala ny Air Madagascar ao anatin'ny lisitra be araka izany ny ezaka atao amin'ny fanampian'ireo fiaramanidina vaovao ireo ny maro amin'ireo fiaramanidiny Air Madagascar izay mbola tsy afaka misidina ny abakabaka eropeanna avokoa
fa etsy anosizato andrefana dia misy lalana izay tena mampikakaika ny mpampiasy ny lalana iny ary isany tena miteraka fitohana ny fifamoivozana mihitsy mirefy amin'ny 2 kilometatra eo izany lalana simba izany tsy niandry ny fitondram-panjakana fa vetrany dia nandray anjara amin'ny fanamboarana ity lalana ity ireo mpitatitra izay mampiasa iny lalana iny izay tafiditra anatin'ny lalam-pirenena voalohany arisariela sy njara randriantso Nous sato, la lapirenena voulouane di simba tatera kiti. Maro nefre fe a raf tateran, na yenta ni unna wulna ma persa niti yampa andara ni ton nous sato ti. Fa voazen as fatian tu kanu me andi di optati ta tsi manchi ma persa n lalan. E fa ura ray ma yer nu anova niti yampa andara na kiel ti. Ami ala sejo yam ti marena vena la kamisa. Am si vien fa sa sam fu tunga ti anus yam limbuta yas. Ratsin lalana tapaka ampony matin'ny resoro matin'ny amortisseur lanin'ny gasoil stop lava lanin'ny plaquety zay le hoe tsy mahaleon'ny sara ny vidiny miaka fa tiantoka be ka raha manao course 5,000 ianao zao lasa manatobo be zany gasoil lany dia eo koa miteraka le fatany tsy ny andry izay laminasana fampanantenana avy amin'ny fitondram-panjakana andray andraikitra ireo kooperativa mampiasa ny lalana androany natomboka izy ireo avy hatrany ny asa Natonga ny resy lahatra tanteraka mihitsy amin'ny falaisana andraikitra dia tena mahatsiaro izay fa tena fatiantoka goavana indrindra mahazo anay mpitatitra raha io lalana ratsy io any mahatonga ny fitohanan'ny fiarakodia naiza naiza na dia eo ary ny asa mpitandro ny filaminana rehefa mandeha mora ny fiarakodia dia mitohana ny lalana 2 kilometatra io lalana sy mpanamboarana io fiaramiasan'ny kommunina Nosizato sy ireo mpitatitra mampiasa ny lalana no ahafahana manao izany ny mpitatitra no miantoka ny fitaovana ny kommunina kosa no manome ireo olona anatanteraka ny asa andrayan'ny marina tondravo vetivety aloha isika ijery ireo maresaka ny gazety tamin'ity androany ity Ny gazety rehetra androany dia nanokatra ny pejy voalohany eto amin'ny fanalana ny tale jeneraly ny taherim-bola mpanjakany ny l'observatoire dia Orlando Robomanana hape les frais de son audace izay no lohateny ao amin'ny pejy voalohany ikatona kosa ny taherim-bola mpanjakany hoy ny inona ny vaovao midi Madagasikara ao amin'ny pejy faraky ambin'ny folo no hitaterany ity vaovao ity manontanteny ity gazety nandresan'ny Orlando Robomanana tamin'ny tsiraray ity ve ny ministra Rivo Rakotovao mbola manontany ny gazety fa ny fiarovana ny fanjakana tsara tantana izay nijoroan'ny Orlando Robomanana ve no nahavoaroka azy teo amin'ny toeran'ny tale jeneraly ny tahirim-bola mpanjakana atsivon'ny gazety moa fa tsy ny mpiasan'ny tahirim-bola mpanjakana ihany no efa nanao fihetsiketsehana makasika ity raharaha ity fa ny solombavam-bahoaka ihany koa solombavam-bahoaka maromaro asa izay ho toy ihany ny atsika ho ataon'izy ireo raha ny fanontaniana izay apetraka ity gazety hatrany fanao alana olonambony maromaro ao anatin'ny ministera ny vola sy ny tetibola misy fandraisany amin'ny fanomanana ny fifidianana ho ben'ny tanàna doato ve makasika io raharaha fanalana ny tale jeneraly tahirim-bola mpanjakana io ihany koa no resahan'ny express de madagasikara tamin'ny tsy androany ity eo amin'ny pejy fahatelo dia milaza fa sarotra ny tsinona fa tsy misy fandraisany tamin'ny fanoerana ny vola izay mitentina 4,000 lavitrisa ariary avy ao anatin'ny orinasa misy fandraisana anjaran'ny fanjakana ity fanalana ny tale jeneraly ny tahirim-bola mpanjakana ity ao anatin'ny latsoratra ihany no ahitantsika fa efa misy tarainy zavatra nitranga tahaka izao toany nahazo an'andriamatoa ary zakaraminimanana tale jeneraly ny doanina teo aloha tamin'ny antsodarobe moa dia nilaza ny heviny ny ministry ny vola sy ny tetibola amin'n'izao fotoana izao ka nanambara fa zoan'ny mpiasan'ny tahirim-bola mpanjakany no miaro tena rehefa misy ny tsy fifanarahan'ny lalàna ao amin'ny famoham-bola satria dia tompony andraikitra voalohany amin'izany izy ireo rehefa mitranga ny toezavatra tahaka izany ny fanasorana an'andriamatoa Orlando Robomanana hoy ity gazety dia raisina ho toy ny tsy fanarahana ny baiko ny fitondram-panjakana
misaotra ny marina toindravy isika nitondra ireny maresaka angazety ireny araka ny nambara teny ampiandohana dia manambahiny ny fotoana ny fampalalam-baovao zao alina izao andriamato isan'ny randria mitsirimanana albert mpiaro ny zon'ny mpanjifa miarabanao tompoko tonga soa anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao miaraba tompoko lahy miaraba tompoko vavy miarabantsika amin'ny radio viva sy ny télévision viva Ny vahintsika faharoa andriamato ango stephane filoa lefitra ny syndicat ny inspecteur des domaine miarabanao tompoko ary tonga soa anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao zao miaraba koa ny teknisianna rehetra oto amin'ny télévision viva ary miaraba koa ny mpanara-baovao manerana ny nosy tamin'n'ity herinandro ity vaovao tena ny songadina ny amin'ireo fitokonana isan'nytokony iverenantsika zay rehefa aveo resantsika misimisy kokoa miaraka amin'andriamato angoa stephane fa isan'ny vaovao tena ny songadina ihany koa tamin'ity herinandro ity no taterintsika roa andro misesy izay ny fiakaran'ny vidim-piainana amin'ny akapobeany mihitsy ny vary ny charbon maly ny legioma sy ny anana zay nytaterintsika fefa tena lasa tsy takabidy mihitsy satria dia lasa produit de luxe mihitsy manampitrotra ka reto fitokonana isan'nytokony ataon'ny mpiasam-panjakana ireto melohany resantsika ny amin'ireo fitokonana ireo hitodika vetivety atao amin'andriamato randria mitsirimanana albert isika mpiarony zomompanjifa nytaterin'ny fampalalam-baovao ny gazety sy ny maro samihafa ireo hoe fiakarany vidim-piainana ny olanny mponina amin'ny akabeny miampy any koa ireto trabona be dehibe reto inona marina ny tena olanny sarababe mbahoakana ny fianagaviana amin'izao fotoan'izao so dia ny mpanao gazety na ny mpandinika fiarahamonina ny hoe diso fijera anatin'ny zava-misy amin'izao fotoan'izao ia tsy ny mponao gazety na ny fiarahamonina sivily no diso fijery fa raha misy zany a ny otakotaka rehetra misy amin'izao io greve masa miafa nyresahnao teo de resaka fitakiana zo misy zo tsy ao zany misy zo tsy azo tsika amin'io tsy fisiny zo io a de tsy mipetraka ny lamina tsy afaka mandray andraikitra tsy raha ray tandrify azy ny olona rehetrarehetra de misy zany tsy fahampiana tsy fafahampo ary miampy ny fahantrahantsika koa malagasy de vao mitranga fotsiny ny vona naturel na aretina na cyclone de io ny mitranga tonga dia miakatra daolo vidinjavatra misy marina zany efa io zany mila jerena hoe misy marina ta marina fa takotila ihany indraindray tsy na fomba fijery raha ohatra ny akatra le izy marina misy karazan'olona tena manao spéculation ary reny tokony ho araha maso ary arahanay maso anatiny arahanay maso no anao anyreny fa misy kosa zavatra noho ny faharatsy ny lalana fa tapahany lalana zay ohatra zay koa zay charbon zao a misy camion fa horay volana mihitsoka any maromaro ampolony mihitsoka any de adodome ny taoman'le olona sasany miakatra eo amin'ny arabe de donc misy frais supplémentaire be deaibe miditra za zany tsy anamarina ny fiakara fa vokatry n'le zavatra zay manina moa ratsy ny lalana nadrindrohatra moa ratsy ny lalana misy andraikitry ny fitondram-panjakana zay tsy vita ary manina moa tsy vita n'izay satria tsy misy olona afaka manery azy tsy misy rafitra izahay société civile ho resantsika eo rehefa aveo ny hoe vaolana avy aminareo fiarahamonim-pirenena na fikambanana mpiaro ny zonympanjifa am'izay olan'izay satria ny fitokonana zay misy mety misy ifandraisan' zay rehetrazay hitodika vetivety ataony amin'ny andriamato angoa stephane filoa lefitra ny syndicat ny inspecteur des domaine tami'ity herinandro ity anareo nanapa-kevitra ny hoe anao hetsika fitokonana ampitsahatra ny asa rehetra am'izay resaka fanana tanyizay inona marina le fangatanareo maninona no nanao izay hetsika fitokona nzay misetra misaotra ny andriamato fetra moa na metraka fitenenana na metraka fanontaniana azafady ny antony nanaovanay ny fitokonana zany a de efa nazavainay ombenyombeny a de ny lafiny voalohany zany a ny satria misy ny fandrafetana ny lettre de politique foncière zay tsy nandraisany teknisianna ao am fananantany anjara zany hoe nisy any solotena vitsivitsy tany fa ny akamarony de tsy nandray anjara tamin'io ny tena hivoatra amin'io zany hoe ny tsy fanomezan-danja ny teknisianna zany no anisan'ny anaovanay fitakiana eo koa moa ny lafiny anankiray am'le fampiatona ny fangatana tany mpanjakana izay mametraka olana satria betsaka ny olona makaty aminay indraindray te any metsiny mihitsy aza hoe
maninona hatramin'izao tsy vahanareo le izy a, nefa ny atota taratasina efa ela taty aminareo ohatrany hoe misy tsy fijerena ny ma service public ny sambarana fananantany ary tsy diso a, ohatrany hoe mangataka sata manokana ihany koa nareo? Mangataka sata manokana zay satria zay zany no heverinay ahafahanay manatanteraka atsaka ny siandavany ny andraikitray zany efa nazavainy président syndicat anay moa zay tamin'ny fahita lavitra namana fa betsaka zany ny andraikitra sahanyny teknisiana sambarana fananantany raha tsy laza fotsiny ny resaka polisy domanial zay hoe ahafahany manaramaso ny fandikan-dalàna amin'ny fampiasana tsy nahazahoana lalana nyireny domaine publika na ny tany mpanjakana tsy azo amidy zany zay natokana ho ampiasain'ny olon-drehetra. Onoa, ny fantaniana manitikitika ny mpijery rehefa miresaka hoe fananantany zay, nareo zao mangataka sata manokana satria hoe betsaka ny andraikitra zay sahaninareo, nareo koa mangataka hoe tokony ho alalàna hosokafana amin'izay le fanomezana tany mpanjakana. Somary ahitsy ty fantaniko ty hoe nareo nefa ihany koa malaza ny amin'ny hoe malaza miresaka kolikoly nareo hoe avao aminareo mpiasan'ny fananantany mihitsy no mahatonga nyireny olan'ny fananantany betsaka zay mitranga eny, so de mba zay zay kosa ny olana eny e, misy zany tady hitarika ny resaka amin'izay lalana zay fa tsy de zay loatra moa ny olana fa efa nyresaka kolikoly any ianao a, marina tokoa fa matetika hitany amin'ireny gazety sy eno amin'ny eno manjery eny hoe anatin'ny sampandraraha voakasika n'io resaka kolikoly io nrandray moa anatin'ny sampanaraha dimy voalohany mihitsy ndraindray ny sampanarahany fananantany fa ary io koa zany a mba tiana anetanana an'le rafitra manao fanadiadiana reny zany hoe mba tiana avoaka hoe aiza ho aiza amin'ny sampanarahany fananantany manerana nosy ve no amoany an'leny vokapa mpanadiadiana reny sa tokony avoakany hoe sampandraraha aisa zany no manao an'la izy a de eo amin'ny satria efa misy ezaka ihany nataony sampandraran'ny fananantany zany mba hialana amin'izy io a tsy resaka fotsiny zany le fametrahana ny guichet unique de misy an'le front office zany hoe ny olona natao an'iray olona sy ny bak ofisa zay ametrana ny olona atao mikarakara dosieka mba hahafahanay zany manarina an'izay tokony arenina de mba tianay ho avoaka mazava hoe aiza ho aiza ao amin'ny sampanarahan'ny fananantany no hitrangany zay kolikoly zay. Ferenantsika eo ny resaka momba anareo mpiasan'ny fananantany tsy izay vitakin'izay fa itoka vetivety atao amin'ny mpiaronyzony mpanjefa rehefa misy fitokonana tahaka izao a tafiditra eo anelanelany ary isan'ny hoe mizaka mitserany ihany kely ao anatin'izay fitokonan'izay ny mpanjefa, inona ny fepetra raha ny hevitrareo tokony ho rai sy ny fanjakana mba hoe amahana sady tsy ho fatiny ny mpiasampanjakana tahaka ny mpiasan'ny fananantany no tsy ho sahirana ihany koa ny mpanjefa? Ya voalohany a ialatsinke misy zavatra tiako resana kely mampiaro ny zon'ny mpanjifanay a ampitsaiviko zany hoe amin'ny alahady zao a journée international ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa amin'ny alahady zao quinze de misy hetsika maromaro moa zany ataon'ireo fikambanany namana mpiarona io zay zany no ka le vondrona misy anay a atao hoe vondrona miaro ny zon'ny tompontsohany zon'ny mpanjifa amin'ny teny gaso moa izy mpanjifa fotsiny fa raha vadika teny vazaha le mpanjifa de misy hoe consommateur et usager zany hoe tsika rehetra zany a arovanay ko zany ny mpampiasa nyreny le brao misy greve reny zao aloha zany ny zavatra tiako aizy zany a io zany a nanontany aloha iny no azo tenena fanjakana ny azo tenena fanjakana aloha tsisa fa tsy ny fitakina zay ihany aloha ny azo resana aminy manoana ny fangatahany manoana ny satria
ny fanjaka ny mpitondra fanjakana ny mpitondra ny tikoresana ny gouvernement reo dia olona karamaitsika vahoaka amin'ny volantsika vahoaka tsika nanangonangom-bola ataontsika hoe hetra aba isan-karazany a dia reo no andavantsika ny karamany zany hoe tsy tokony hitarazoka ny fitondram-panjakana mamany io lany mpiasam-panjakana tokony ary tokony tsika tokony anery azy tokony afaka anery azy fa ny olana zany a olona etambarany rehetrarehetra dia tsy misy zay lalàna zay a manome fahefana atsika vahoaka nareo fikambanana somisolo tena ny vahoaka nareo sy fikambanana manao asan'ny vahoaka miaro ny zony vahoaka ametraka an'izay pression zay hitaky an'izay hoe ianao napetraka ministra eo ianao napetraka premier ministra eo ianao napetraka président eo volanainy ny karamananao zay ianao ny safidy anao fa manana solombavim-bahoaka tokony afaka hoe miaro an'izay tombontsoam-bahoaka zay afaka miaro ny solombavam-bahoaka solombavahoaka tafiditra ao anatin'le sehatry ny mpitondra zay manko a mahafa kely an'le izy zany tafiditra ao anatin'le cadence rehetrarehetra sy le mouvement d'ensemble mandeha kavia kavana zay tsy hanome zay tsiny azy angamba no ny conjecture fa amin'ny tena ny fidy azy de hita hoe tsy mety ny ataony sasany tsy mety tsy zay ny fidianako anao tsy zay ny nanaovako propagande ho anao hitanao zao anao zany mahita mihitsy tsy mety fa zavatra misy zany de zao reo rehetrarehetra reo a ny hetsika ny domaine ny hetsika ny trésor ny hetsika ny sisesy ny hetsika ny pragdara ary mbola avy talohan'izay efa ny hetsika daolo marobe a ao anatin'izay ihona ny mocle hitamara zay zo misy zo tsy ao zo hoentiny manatanteraka ny asany atsaka ny sy andavany atanteraka ny satisfaction fahafahapony mpanjifa ao aminy tsy azon'izay zo zay zay zany le resahana zay moa zany am'le vondriny miaro ny zo mpanjifa sy zay tsy miaro fotsiny fa mandinika ihany koa hoe mba hapiditra targetra vaovao hoe tokony hifampitantana am'izay a ny mpanjifa sy ny fikambanana miaron'ny zo mpanjifa zao manko monsieur resantsika eo rehefa avy eo zay hoe tokony hifampitantana ny mpanjifa sy ny fikambanana ny mpiaro ny zo mpanjifa fa nyresaka zo ianao hoe zo no takiny ny mpiasam-panjakana tahaka ny mpiasan'ny fananantany zay manao hitsika fitokonana hitodika vetivety indray ato amin'andriamato filoalefitry ny syndikany inspecteur des domaines ny amin'ny hoe hidirantsika lalina kokoa le fangatahnareo nareo ohatra zao mangataka ny hoe tokony no consulter nareo amin'ilay fanamboarana ilay politika vaovao ny fananantany inona ny tena hoe hevitrareo anatin'io politika vaovao ny fananantany io zay mbola tsy nyraisy ny ministra tompona andraikitra ny ministra tompona andraikitra zay mitantana anareo ministra tena akaiky ary tanakavana ny filohan'ny repoblika sotra nametraka ny fantanina ny raha araky ny eritreritray zany a tsy de hoe tokony consultena zay fa tokony andraikitra voalohany mihitsy amin'io famolavolana nyo lettre de politique foncière io satria ny cameroun technicianinao a raha tsy angamba izy rehetra mihitsy ny ofana manokana mikasika ny resaka fananantany inona mahazava-dehibe an'izay hoe fandraisanareo tena hoe implike mihitsy nareo am'le fandrafetana azyzay ny mahazava-dehibe azy a voalohany zany moa zay a no mikirakira ny resaka fananantany io a zay no mifanerasera amin'ny vahoaka mahita ny lafiny mety sy lafiny tsy mety amin'ny lalàna mikasika ny fananantany ny makasika n'le lettre de politique foncière zany a misy eo anatin'ny le tolokevitra analefany zany a atao hoe teboka nakiroa na telo lehibe no tena mahasarotiny anay zany voalohany misy fikasana ny hoe amindra ny fitantanana ny tany mpanjakana zay tsy vita titre zany ho eno anivony commune zay ny lafiny anankiray mangataka koa zany zay hoe tokony anokafana bureau ny sampararan'ny fananantany sy fandrefesantany satria tsy afaka misaraka ireo manerana ny distrika rehetrarehetra eto Madagasikara sy misosikevitra koa efanalefanay hoe tokony anokafana bureau zany hoe mbola tolokevitra narosina ihany hoe bureau des arrondissement foncier zany ny eritreretinay ihany amin'ny commune zany hoe tahataky ny
arrondissement izay branche ny ministère de l'intérieur any amin'ny commune zany no angatanay iverena kely amin'le resaka fitantanana ho afindrany amin'ny commune to atsika zany amin'izao fotoana zao a iara malala misehitra iresam-pirenena nisy nanomboka tamin'ny 2008 2009 to le menace na crise alimentaire zany hoe le tsy fahampiana ara-sakafo de miazakazaka ny firenena matanjaka zany tady tany malalaka afana anaovana fambolena aty amin'ny tany andalam-pandrosoana de anisan'izany moa i Madagasikara zany mahita zay anatin'io lettre de politique zany fa misy fanomezana vahanany investisseur zany amin'ny lafiny anakiray tsy de ratsy lay satria tsika koa mila mpampiasa vola fa tokony ho jerena tsara le fanatanterana azy satria 70% na mahery ny mponina eto Madagasikara de hitantsaha avokoa raha tsy ara-maso tsara ny fandraisana nyroa investisseur roa mety tarika fatiantoka be ho any zay tantsaha 70% zay zany ka zay zany ny anga ny angatanay de mba hitazomany fanjakana foibe ny fitantanana ny tany mpanjakana na vita titre na tsy vita titre fa tsy ho afindrany amin'ny commune satria ny fanjakana foibe no afaka hijery amin'ny akapobe ny zay lafinyjavatra samihafa zay fa raha ny commune tsirairay a mety sarosarotra kokoa isika nefa miditra anatin'le hoe fitsinjara-pahefana aloha voalohany amin'ny firenena amin'ny akapobeany mihitsy tsy mifanohitra kely ve zay fa ny fantaniko tena manitikitika ny amin'ny hoe betsaka reo politika ny momba ny fananatany zay napetraka betsaka ihany koa ny ezaka natao ohatra hoe ny fanomezana titre na ny fanomezana karatany bokytany ny fananganana ny reny gise unika manerana ny nosy reny tao anatin'izay rehetrarehetra nefa nisy olana foana io fananatany io fa inona marina le tena mahatonga n'izay olan'ny fananatany zay fanambo momba n'ity fananatany ity tsy mety totosa mihitsy raha ny fahitanay azy zany ny olana goavana amin'io sambararan'ny fananatany sy amin'ny lafin'ny fananatany io zany de ny tsy fanomezan-danja na tsoroko mihitsy hoe tsy firarahina ny sambararan'ny fananatany raha tsy retsaka fotsiny za aloha ny tetibola ampiasainy faripia sampararany paritry ny fananatany eto Antananarivo eto Analamanga moa zany dia eo amin'ny roapolo tapitrisa ariary nefa zay ho tsinjaraina amina faripiadidiny bureau ny faripiadidiny fananatany anakiefatra anatin'ny ray taona de raha taotaontsika ny kajy kely de kely zany ny vola ampiasaina hoentina manodina n'le bureau zany ka zay toejavatra zay ny ainanay a mandritry ny fotoana efa ela be de zay mahatonga ny na ny fikojakojana ny fitaovana ampiasainao zany a lasa tsy zarizary a de miteraka olana amin'ny fanatanterana ny asa zany. Misy hetsika maromaro ny arantranga ny anareo ho amin'ny mpiasan'ny fananatany ny grefier ny prakdjara ny ss ny tairim-bola mpanjakana ihany koa misy fifandrefina maromaro ny fantaninana ny resaka mandeha ihany koa hoe so de misy ambadika politika ny hetsika zay ataonareo. Ia de azoko ambara mazava eto aloha zany fa tsy misy ambadika politika le izy fa ny mety ifandraisanay angamba ny hoe samy mangetaeta ny teknisianna rehetra amin'ny sampandraharaham-panjakana mba hoenoa ny mpitondra zay ngamba no todika atao amin'andriamatoa mpiaro ny zonympanjifa ny mpitondra tokoa ve so tsy mieno raha zao zava-misy rehetra zao tena marina zay mivetra satria ary zay rehetrarehetra reo moany ny anatra n'izany nampianariny vazany zany efa vola amina tapitrisany tonga teto fa nampianatra n'le ataon'le hoe qualité izao
9000 zao marobe le nampianarana zany de ny voalohany amin'io izao io a de ny ekoty nefa zareo tsisy manao ekoty io manko le niteny anao hoe iteny anao iantso zay zany le resa amitsika samytsika mpanjifa sy mpanjifa mohatra ny vahoaka ihany aleo teny mpanjifa fa mialona le olona sasany raha fa miteny vahoaka iantso ianao iteny am'le fanjakana hoe iantso hoe eh mpajereo zay izy any efa tsy mieno dikan'izay fitakinany sisa azo atao normala ny fihetsika ny fitrangany grevy efa tsy ny enona vao mipoaka ny grevy fa raha nisy ny eno tsy nipoaka ny grevy satria nisy ny dinika de jereko ndraso toizakely azafady nisy fantanina ataonao tamiko mba ampiako izy amaly azy hoefa maninona no tsy maintsy implike nareo dika ary tokony ho implike izy satria izy no malala ny atsipriany zany ange no mahatonga andreo zavatra mivoaka ambolehtrareo monsieur fetra natao ambolehetra ny fizarazarana ny taninarivo natao ambolehetra ny say privatisena ny orinasa rehetra solima lagara zao mbola tady aminatao ambolehetra ny privatisation jirama mbola eo ihany atao ambolehetra izy teknisianna tompony a no mahafantatra zao zao le nyteneniny teo a hoe zay no mahafantatra fa tokony tsy saraka ny brao fananatany sy ny brao fandrefesa tany mahateknisiana anazy mainzay fa raha ohatra nytsika mpijery velona tsy nalala zany to zay mahatonga azy tsy maintsy implikena izy ohatra ny teo zao a ohatra resaka jirama nanaova ny mpiasany jirama grevy tselatsela zay a le saiky ho zaraina ny rano so jiro natao ambolehitra fotsiny zany zavatra zany ary io problema mbola problema mpanjify io resaka jirama io fa be de be ny zavatra natao ambolehitra masahirana ny jirama ohatra nyreto namandreto tsy afaka amin'ny servira ohatra zao ohatra nameny teo zao ohatra akely n'le budget zao manko ny fitaka ao anatin'io zavatra rehetra io zany a ny mpitondra fanjakana milaza izy ary androany izy mbola nisy ny teny an'izay a resaka milaza izy manara-penitra tsy manara-penitra ozy izy a dia tsy maty anina fa zao mese fetra ao anatin'ny fitantanana raha nianatra fitantanana rehefa hametraka zavatra manara-penitra de misy mahazokarena supplémentaire co supplémentaire rehefa ametraka ny professionnalisme de misy ko tsisy professionnalisme gratuit tsy misy fa ny zava-misy eto madagasikara zany tsika mbola miasa amin'ny marimaritra zany ohatra mbola teo nisy le vaovao momba ny transporteur tsika moa matetika mitahaky ny zotsika mpanjifa amin'ny transporteur fa transporteur koa ny manana zotakina ihany koa mba lalana tsara ny andalovany mba marobe zany zavatra satria efa mandohetra satria izy efa mandohetra marobe nefa tsy tanteraka de zao mahatongatsika mpanjifa mpandeha taxi brosy tsy afa-po de satria miafy de miafy ohatra nyreto namany reto miafy de miafy ny mpandrara transporteur tompoko a de ohatrany olona mpandrara rehetra rehetra olombelona io a mba tianana tômôbila vaovao a mba ny sofera mba te hitondra tômôbila vaovao a ny ety sofera sy nyre sofera mba te anao re sofera tomobila avao fa tsy afa manao an'izany izy misy fotoana ivalaparatsika ny mikasika ny olan'ny fitanterina satria io mbola olan'ny mpanjifa mihitsiny ary be diaibe mihitsy ny olan'ny mpanjifa mbola asika ifampiresahana amina fotoana manaraka fa ahoana ny fomba hiarovana ny zon'ny mpanjifa amin'izao fotoana hoe fotoana manokany tsika zao satria nisy loza voajanahary nisy mitrabona be diaibe mahantra ny vahoaka misy ihany koa anyreto etsy mpitakiana maro samihafy reto hitanao zao a zao zao a mijaly mihitsy le vahoaka mijaly mihitsy zany le vahoaka am'izao am'le hoe miakatra vedijavatra noho ny katastrofe naturelle nisy zany dia ny azo atao zany zao a na am'izao situation tsika zao de ny miantso ny fitondram-panjakana hoe mba ataovinareo malakilaky re azafady ny famonjenan'ireo vahoako reo misy tsy mihinana any a misy tsy manany tranokelofana any a fa be diaibe zany ny zavatra mandeha zay zomo zany zao tsisy tanteraka ny zony a satria miaina mpijaliany reo efa tsy miresaka satisfaction tsony reo afa tena ao anatin'ny jaly izy zany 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 antso aloha zay ny azo atao fa ny antso zany tsy ampy fa tsika zany zao mila hitaky a apetraka ny règle de jeu anisan'ny zay any amin'ny zon'ny mpanjifa sy ny mpampiasa zany a mpampiasa brao sy ny lalana sy ndretrarehetra zany a dia efa mitaky foana efa misy projet de loi napetraka hiaro ny zony consommateur et des usagers zay napetraka efa afa hatrany amin'ny 98 io misy fetra ny napetraka de naverina tsy mety ve defa le zavatra napetraka tamin'ny voalohany efa nitrasany zareo ty tsy mety fa tsy hoay ty tsy mety zao zany efa tsy fantatra tsony izy le tena ivoaka lalàna ivoaka any fa ohatran'izay sa zao rehefa tena moaka an'izay lalàna miaro ny zompanjivy zay mitovy am'le ndresany no teneninay hoe
tokony ho impliqué ny zahay lefa mpiaran'ny zombanjefa ao anatin'ny re anao ny rédaction correction ny texte zay ivoaka. Meloan'ny amitina antsika ny resaka mikasika an'izay zombanjefa izay iverina vetivety ato aminareo mpiasan'ny fananantany, efa mba nisy ny enti koa ve nareo ny renay efa ohatrany efa misy ny resaka mandeha kanefa ohatrany mbola tsy tena mahafa-po aiza ho aiza ny fifampidiniana, misy mieno ve nareo amin'izao fotoana izao? Am'le teboka anakiroa resako teo zany a, efa nisy tokoa ny fifampiresana amin'ny ambaratonga mpitondrana zay misy na ao anivon'ny direction générale zany na tary amin'ny ministère hatrany amin'ny primature aza, fa ny nazahoanay fampanantenana moa hatram'izao de mikasika ny mety ho fanafoanana ny le fampiatona ny fangatana tany mpanjakana nampanantena moa zany andriamatoa premier ministre fa aoriana ny fanaovana evaluation ny asan'ny gouvernement amin'ny volana avril mety ho foanana zany le fampiatona iny. Fa makasika ny fangatanay fitakinay zany amin'ny lettre de politique foncière hatramin'izao aloha zany mbola tsy nahazo valiteny mahafa-po zahay, nefa tiako tsindrina amin'io zany a mahatonga anay maneho hevitra ty sy aroa sy mitaky an'le izy a, mihevitra ny tenanay mampiasam-panjakana anay fa nisan'ny mpanolotsaina voalohany ny fitondram-panjakana amin'ny lafin'ny fananantany aloha zany, ka raha mahita zavatra hitanay fa mety mahasoa na tsy asoa koa ny firenena tsy maintsy mba maneho ny hevitray zany zay. Ary amin'ity resaka lettre de politique foncière ty misy an'le aiay zany ny resako teo hoe mikasika ny mety fatiantoka avoany fitopolo isanjato ny vahoaka zay tantsaha, de amin'ny lafin'iny zany a joro zay aloha zany nyteny satria adidinay sy andraikitray zany a eo anatrehan'ny piraitanindrazana sy fitondram-panjakana, satria mety zareo ihany koa no hanome tsinanay any arina any hoe misy toejavatra hitanareo nefa tsy mba nampahafantarinareo anay, de zay no mahatonga anay mijory am'le izy zany. Manararoatra ihany koa zah zany mampafantatra eto fa raha le makasika n'io lettre de politique foncière io zany hoe ny reforme kasaina atao amin'io zany efa hatry tamin'ny taona 2005 mantsy nisy an'le lettre de politique foncière un, le vola nampiasaina tamin'io de vola tsy toko tsy forona zay moa zany tsy azahoana famatsim-bola amin'ny mpamatsy vola, azahoana famatsim-bola mpamatsy vola ala izy a raha araka ny rapport zay nataony expert international anakiray zany monsieur Joseph Combi ny anarany a zay mba nandalo to ambany masonay, de ny phase pilote ny le reforme fotsiny entre 2005 2008 de vola mitetina 50 million de dollars no nampiasaina, nefa zay zany no mahatonga anay hoe le amin'ny lalana nitondranan'le reforme mihitsy a no misy mbakianina kely, satria zay mieritreritra hoe raha ny apahany io vola ny atsasako io vola io fotsiny nampiasaina nametrahana bureau isaky ny distrik angamba mety hafahafa tsy mitovy am'izao ny olana sedray ny mpanjifa. Maraparana ny fiarahantsika zao alina izao omeko minitra vitsy andriamatoa arandria mitsiry manana Albert mitina ny resakitsika tamin'ity ality ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny sy ny sosialim-bahoaka amin'ny ankapobeny izay tena isan'ny vavaoantsongadina tamin'ity herinandro ity ny mpanjifa ao anatin'izay voankasika. Ie, misy idiako kely fotsiny alohany amitianako zay ny santany koa napetraka anao amin'ilay resaka amin'ny resaka hoe le kolokoly zao zany a amin'io amin'ity fiarovana zo ty a am'le fiarovana zo na fiarovana zo mpanjify io na tolona fiarovana zo ny mpiasa io na tolona fiavotany io na tolona fanovana tiana vatao io dia tolona lavitrezaka ary tolona be favalo, de reny a mandatsaka
fausse information, faux problème, il dénigre rien les tools. C'est-à-dire, zain fumo fana putiana tools l'andinja. De asina zélué, soto misra la politique en batte canario, a un arrocosa bécoulcoul. Asno, l'étape zavata, fission zavata en design. C'est-à-dire, on dit ça qu'on a zania, tiki yarjo de tukunia zavam de tarita, fa natam tam radio. Télé, gazette, des fois noir à tina d'ol, cigarette riche, noir à tina de panneau gazette, noir à tina ni papianate, noir à tina de docteur, noir à tina ni ptsar, noir à tina de papianate, noir à tina de pianate, noir à tina de fartana, noir à tina de pandara, noir à tina de girama, tigazan et faniat, niart, des zones tina économie, cigarette vite rats d'ol, dis Suzanne. Tsara dolo malagasy misy vitsivitsy mety fa tsara dolo malagasy fa aizana ny panapotika antsika ny mandatsaka sira ao anatiny ranomamy ranomadio mba hampikorotana antsika rehetra rehetra ka zay zany tiako dia nampidira kely amin'ny ohatra zao resaka hoe mitoa hoe ozinareo hoe sarotra marina sarotra ny resaka hoe mafanana tany io zany misy lafiny teny hoe sarotra amin'izay le tsy amin'ny fitaovan'izay fa misy lafiny ndray koa côté patriotique asarotiny satria sarpady raha vo tsy sarotra loatra io grobaka ary tonga amin'ny resahan'ny teknisiana teo hoe no vazaha ndray no anjakito ary tsika tsy manambola amin'ny vazanga tsisy dikany amin'ny vidy 100 hectare zany teneko anao zany tsisy dikany amin'ny vidy 100 hectare zao fa ny gasy ividy 100 metre carré sahirany ary ny zava-misy ary za manana le 2 hectare tsy manambola de misy vazaha mikitika de alefako ny hectare et demi satria za tsy manambola noho ny fahantrana mifangaro zany izayzareo zany mifangaro an'izay zavatra rehetra zay ka zay zany nytiako resany hoe be de be a ny faux problème avoaka ny fausse information a de ny zavatra mitranga miteraka faux adversaire ianao itolona tsika itolona zao zay ireo a tolona daoly a amin'nysony tsirairay fa ny tena grave be a ainyzareo mandiso adversaire anao a de latsy ianao a diso varavarany ianao a de ny varany ianao diso andriamanitra ivavahana mihitsy satria ny vavaka ataonao diso satria iverinao fa le ririny no fahavalinao nefa tsy ri ny fahavalinao fa tokony namanao de ny amarana ko azy angamba de zao fotsiny hoe ny amarana ko azy zao de zao hoe ny mpanjifa hoe tokony ho tompiralamenala tokony malay misaraka tompiralamenala ny mpanjifa sy ny mpiarony zo ny mpanjifa tokony ho malay misaraka tompiralamenala ny mpanjifa sy ny mpandrara tokony mpiralamianala malay misaraka tompiralamianala ny fikambanana ny association civile sy ny association civile fa ny zavatra misy a ain'ny olona mampiadiny samy société civile société civile anankiray a no mitifitra ny société civile anankiray am'izay zony takeny aratsiny loha hevitra tena mbola mivalapatra ny amin'ny resaka fiarovana ny zon'ny mpanjifa misaotra anao ny vahiny tato anatiny ity fotoana ny fampalalam-baovao ity hitodika atao amin'ny mpiasan'ny fananantany a ny amitinanao ny resaka rehetra nataontsika mikasika ity olan'ny fananantany ity anahoana zany ny toy ny hetsika ataonareo hifarana sa mbola hitoy Ny tohiny moa zany a misy ihany le fifampiresana ny resako teo fa ny tena izingizininay moa zany le resaka hoe tsy fankatoavanay ny famindrana ny fitantanana ny tanympanjakana tsy vita titre any amin'ny commune iny moa zany a dinika ny fanaovany teknisiana manerana ny nosiny a ary teknisiana nofanana manokana mikasika ny lafa fananantany fanerasera amin'ny vahoaka ary maharaka koa ny toejavatra mitranga eo amin'ny lafi ny raisam-pirenena ka amin'ny lafi iny zany a mba manainga ny fitondram-panjakana zay mba andray ny tolo-kevitry ny mpiasa fananantany de milafi ny faharoa koa zany a mba mangataka koa zay a mba ho jerena ny fampandehanana ny sambarana fananantany eo amin'ny lafiny fampitaovana na amin'ny arabola zany satria mahatsapa zahay fa tsy mipetraka eo amin'ny toerana tokony isy azy zany raha araky ny filany sehatra samihafa azy ny sambarana ny fananantany fa
nany anaran'ny sampanana faran-tany sy fandefesan-tany ary tsy tantaratra akory amin'io anaran'ny ministerana io. Zay zany le fahitana taratra hoe aiza ho aiza ny toerana metrany ny lafiny ny sampanana faran-tany ka angatahanay mba hahafahanay manatanteraka atsaka sy andavan'ny asanay mba omeo lanjany araka ny tokonyizay toerana tokony ipetrahany zany sampatrana. Misaotra anao ny vahiny tato anatin'izao fotoana ny fampalany lamba vao manokana izao, tsy aivina ny vahiny nandritra izay nyresadresaka tamintsika Andriamatora Andria Mitsiry Manana Albert mpiaro ny zon'ny mpanjefa. Misaotra anao tompoko. Teo ihany koa Andriamato Angoa Stephen filoha-lefitra ny syndicat ny inspecteur de domaine. Misaotra anao ihany koa nanaiky ho vahininay tao anatin'izao fotoana ny fampalany lamba vao izao milohan'ny isarahana fitintsika vetivety ireo maresaka iraisam-pirenena any Etats-Unis de isa misongadina rakely indrindra polisy roa no naratra ny tifitra tany Ferguson nandritra na hetsika iray atreto mbola manjavozavo ny antony tifitra nanoloanany komisaria polisy nyity tanàna iray any Missouri ity no nisiny hetsika idi tanàna ity izay tsy hevina fa nitrangana fihetsiketsehana herinandro maro mihitsy ny volana aogositra lasa teo no ny raharaha nahafaty tovolahy mainty hoditra iray vokatry ny tifitra natana polisy fotsy hoditra iray any Argentina de mitoy ny famotorana atao momba ny fifandonana helikoptera na angindiby roa tany Argentina ary nahafaty frantsay misa valo mpanao fanatanjahantena frantsay fantadaza Florence Arto ka mimefatara Alexis Vastina no isan'ny namoniainy omaly no nisiny ny lanona patsiarovana azy ireo tao amin'ny fobe frantsay manofana ireo atleta. Misaotra antsika niaraka taminay tao anatin'izay fotoana ny fampalalam-baovao izay manome fotoana antsika rehetra indray rampitso amin'ny 17:30 ao anatin'ny midi événement amin'ny 7:30 anatin'ny vaovao lehibe ny viva événement ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tsy hisy ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous a présenté